Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Sarotra fantarina ny lalàn'Andriamanitra fa izao fotsiny matoky azy. Izay indray riavana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Be dia be tsika ny very hevitra. Mametraka fanontaniana foana hoe tsy fantatro mihitsy hoe inona ny tian'Andriamanitra atao amiko ity. Inona ny tian'Andriamanitra hitondrana ny fiainako ity. Fa to izay ataoko indraray tsy mety, atao rito ohatrany tsy mahomby, to tsy hitako mihitsy e. Tsy fantatro nefa izaho mahalala hoe misy zavatra tian'Andriamanitra ho ataoko ity. Sarotra fantarina ohatr'izany mihitsy ravana ny fitondranan'Andriamanitra. Ary na izaho izay miresaka aminao izao ara, dia imbetsaka mihitsy eo amin'ny fiainako ny mandalo amin'izany mametraka an'izany fanontaniana izany hoe inona marina ary ny tena tian'Andriamanitra ho atao. Fa dia anjarantsika dia ny matoky azy. Itsika mantsy a dia hita tonga dia karta mazava be misy lalana voasoritra tsara ohatran'ireny GPS ireny mihitsy hoe makato a dia makato a dia manao an'ito a dia manao an'ito. Dia indraindray misy lalana efa hitarihan'Andriamanitra anao tokoa. Dia nandeha ilay izy dia efa nisy valim-bavaka be dia be. Tonga ery ananinaniny ery ianao a dia ohatrany hoe fa ahoana ary toatry mikatso indray ilay izy. Lalàn'Andriamanitra indray ary ve izy ity sa tsy lalana fa inona ary ny tena tian'Andriamanitra ho atao. Dia lasa sahiran-tsainasika. Dia androany a, teiteny aminao aho hoe matoky azy fotsiny. Fa izay mihitsy ny miaraka amin'Andriamanitra. Ary izany nahatonga anazy ny teny any amin'ny Isaia 55:8 manao hoe ny fihevitra tsy fihevitrareo ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako Jehovah. Izany hoe tsy takatry ny saintsika mihitsy. Ary izay no mahatonga azy miteny manao hoe tahaka ny ahavon'ny lanitra amin'ny tany, ny ahavon'ny lalako noho ny lalanareo sy ny fihevitro noho ny fihevitrareo. Ianao mieritreritra hoe ity ny tokony ataoko dia ity no tokony tanterahako dia avy eo anefa tsy araka an'izay ilay izy. Be dia be ny tantara anatin'ny Baiboly tahaka an'izany mihitsy. Raha mijery izao ny Eksôdôsy 5 izay miresaka ny nandehanan'i Mosesy sy Arona teo anatrehan'ny Farao satria efa nitenenin'Andriamanitra izy ny aminy hoe mandehana teneny Farao hoe alefaso ny oloko anao any firavoravonao ahy any an'efitra. Dia tonga tokoa izy nankany amin'ny Farao nanatanteraka ny programan'Andriamanitra, nanao ny sitrapon'Andriamanitra, ny teny a ny afatra izay nampitondran'Andriamanitra azy ireo teo anatrehan'ny Farao. Fa tonga Farao dia tsy nanaiky mihitsy, tonga izy dia nandahatra hitsirahany fotsiny trotro. Ary rehefa jerevanao io teny io manomboka amin'ny 15 ara dia tena nomeny Farao tsiny mihitsy izy mirahalahy. Io nareo izany ny tena manaketraka ny fonin'ny olona tsy hanaovan'ny olona ny asany. Nareo mihitsy izany ny tena mamafy lainga tamin'ity tanàna ity amin'ny 15. Nareo mihitsy izany osy izy no manao izay tsy hiasan'ny olona vao maika ataoko mafy ny fanomponareo izy izy. Dia nanome baiko izy vao maika namafisina ny fanompony ny zanak'Israely fa sady natao ny tady milolo no nanao briky ihany ny zanak'Israely. Dia tsy nahena ny asany nefa ny asa sasany a nasiana nataony ihany koa. Dia tena ny kapohana. Dia avy eo a nahazo tsiny teo anatrehan'ny Israely mihitsy efa nataonareo mangidy hoditra teo anatrehan'ny Farao izay osy izy a nasianareo sabatra teny an-tanany a hamelezany anay. Dia tena tonga dia tsy tany Mosesy atao dia lasa izy nandeha nivavaka nanantona an'Andriamanitra hoe Andriamanitro, ianao nefa niteny, ianao nefa nitarika, ianao nefa nilazaka nefa nyte izao to tsy namonjy anay akory ianao, to jerevanao fotsiny ve zahay ao anatin'izao zavatra izay mahazo anay izao. Vakio anio Eksôdôsy 5 hoe dia ho hitanao izany tantara izany. Fa tsy fantatsika fa Andriamanitra ny mahalala fa io zavatra rehetrarehetra izay nataony tao Egipta io dia misy tanjona ao ambadika ilay izy. Ilay fandavany Farao, ilay fanamafisana ny fony Farao a dia manana tanjona mihitsy Andriamanitra any aminy hoe ahafahana tena maneho ny heriny sy ny fahalehibiazany. Fa raha tonga mantsy Farao dia niteny manao hoe eny ary tonga dia tsofina ranonareo izany fa efa Andriamanitra mihitsy izany no niteny taminareo kinona moa izany fa dia efa tsisy adhevitra anay izany fa dia ndaonareo ara dia rovininareo ny andeha. Raha izay ilay izy dia ohatra nitsotra kely tsy hita mihitsy ilay fahalehibiazan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra fa nataon'Andriamanitra izay mba hahitana ny heriny sy ny fahalehibiazana. Ary izany mihitsy ho fitondrany ny fiainantsika io matoky azy fotsiny. Matoky azy fotsiny dia mirosoa amin'izay azo irosoana, izay tsy azo irosoana dia avela hoany. Izay fotsiny ny ataontsika. Fa Andriamanitra no mitantana ny zavatra rehetra ary na dia ny tsy fahombiazana rariavana dia azon'Andriamanitra ahodina ho miara-miasa ahasoa anao izany. Ary izany nambaran'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Romanina 8:8
andiny fahavalombroapolo fa ny zavatra rehetra ozy izy a dia miara-miasa azoso izay ti an'andriamanitra tsy takatra ny sainao ny fitondran'andriamanitra misy hitantara kely anankiray a izay ho tantaraiko amintsika tantara izay efa nitranga zato taona tany aloha tany dia nisy fianakaviana anankiray izay nandana soavaly ray ihany mba soavaliny tamin'izany fotoana izany moa ny soavaly a no tena fitaovaampiasain'ny olona zany a hitaterana sy ifamoivozana zany dia ray ihany anefa ny soavaly a ananandreo olonareo dia tsy ahoana teo very la soavaly tsita zay nanjavolany tozony olona hoe tena ratsy chance mihitsy ianareo zy izy fa dia ny soavalin'ny olona tsy misy very ao anaty vala zany fa ny anareo dia very ho azo fotsiny teo ny soavalinareo tozy le rangah hoe ratsy chance tsara chance tsy fantatro zy izy fa andriamanitra ny mahalala dia av eo afaka herinandro ny verina la soavaly ny tondra soavaly dimy hafa namany avany soavaly di zany a nentiny avy any dia niverina atao anatin'la vala dia ozyny olona tena tsara chance ianareo aizako soavaly mandeha zao rahangah dia hitondra soavaly dimy hafa mihitsy hiditra ao anaty vala fotsiny tsotro zao tsy nividiana tsy natao inona tena tsara chance ianareo toy izy la rangah hoe tsara chance ratsy chance andriamanitra ny mahalala dia tsy maintsy ny filahina ary ty soavaly dia niakatra la zanaka la rangah zay zanany lahtokana dia namolaka an'la soavaly dia nienjera ary tonga dia tapaka ny tongany toy izy ny olona hoe ratsy chance mihitsy ianareo jereoko ny olona mamolaka soavaly zany raha menjera tsy tokony ho tapatongotra ohatran'izao mihitsy tapaka mihitsy araka ny tongony toy izy la rangah hoe ratsy chance tsara chance ozy izy a andriamanitra ny mahalala dia inona no nitranga afaka ray volana nisy ady tao amin'ilay tanàna ary tsy maintsy nalefa ny azy daholo ny lehilahy rehetra valo ambin'ny folo taona no miakatra afa-tsy ny zanaky le rangah rehetra satria ny zanany a tsy afaka ny ady fa tapatongotra dia ozy ny olona hoe tsara chance ianareo fa ny zanakareo rehetra ny tsy lasa amin'n'io ady be io dia ozy izy hoe tsara chance ratsy chance jehovah ny mahalala dia izany mihitsy ny fiainantsika zavatra tsy ampozonao mihitsy fa andriamanitra ny mahalala ny anton'ny zavatra rehetrarehetra izay asehoany eo amin'ny fiainantsika be dehibe ny azo hijoroana vavolombelona ny amin'izany ny amin'ny hoe misy mpanompon'andriamanitra izay nanala fanadinana dia tsy afaka izy nefa dia akizy faran'izay tena mahay izy tany ampianarana izany voalohan'ny foana any ampianarana nanala bakalorea dia tsy afaka dia kanefany a tsy maintsy namerina izany nefa dia sady ny vavaka no nanala fanadinana dia tsy afa fa inona ara no nitranga nisy ny vidy araveny notiko sa nisy nangalatra sa inona fa ahoana ary izany naika ho kivy mihitsy dia rehefa namerina dia afaka somatsara ary izy ny voalohany teo amin'ilay faritra izay nisy azy ireo kanefa dia tamin'ny otaona io a dia nisy fanomezana vatsym-pianarana ho an'izay olona voalohany dia nahazo vatsym-pianarana izy afaka nanoho ny fianarany a tamina oniversité a lehibe tany amina toerana hafa mihitsy dia izany izany hoe raha afaka tamin'ilay voalohany izy izany dia tsy afaka nanoho ny fianarany tahaka an'io izy fa lay ny famerenany izany a dia tamin'ny otaona io vo nisy an'ilay izy a dia izay ny programan'andriamanitra ho azy sarotra fantarina ny lalan'andriamanitra fa matoki azy ndra mandeha koa nisy vonjoro avolombelona voaingana nanala fanadinana ihany dia mba nianatra sy niezaka ihany a ny vala ny fanadinana dia afaka izy saingy 4 survin ny matematikany ary tena narary mihitsy ny fony satria tonga zany dia selectionna dossier daholo zany tonga dia simba daholo zany a zay efa nieritreretinrehetra hoe tokony ho ataony amin'ny fianarany dia tonga dia efa hoe tsy hitany hoe inona zany no atao satria selectionna dossier ka izy moa ny andrehanao amin'izany 4 survin zany zay nandray to sisany natao zany dia nisy filera anankiray ihany nefany a nandray anazy a teny amin'ny oniversité dia rehefa nianatra nefany izy a dia tena nahatsapa hoe ity mihitsy ny vocation ako ity mihitsy ny zavatra izay nitarihan'andriamanitra ity mihitsy kay ny tena zavatra tian'andriamanitra tena tiany ary tsapany hoe raha tsy 4 survin notiny a mety tsy lasa tamin'io zavatra eo izy ny zavatra rehetra dia miara-miasa aso izay tian'andriamanitra aza taitaitra ry avana rehefa miaraka amin'andriamanitra mety misy zavatra midy tokoa ny varavarana samihafa eo anylohanao hoe tena tsy misy hevitra ntsony tsy afaka manao an'io ianao dia aza taitaitra rehefa tsy afaka manao a dia izay aloha izany raha ozonyhoe ny olona sasany hoe aa tena ohatra zao sotro zao ny eto amin'nyity anay ity fa tsy ianao tsy afaka manatanteraka zao na ianao ohatra zao dia aza taitaitra rehefa miaraka amin'andriamanitra fa ain'andriamanitra ny zavatra rehetra ary na dia ny tsy vaombiazana ara dia mety ho lalan'andriamanitra ihany koa indraindray ka dia za dia hampaherinao amin'nytian'io ity hoe sarotra fantariny alalan'ny itondran'andriamanitra ny fiainan'ny mpanompony fa ny anjarantsika
dia ny mahatoky azy fotsiny, dia manatona azy, dia mivavaha, dia mifikira aminy. Fa aza menimenina tahaka ny zanak'Israely, aza monimonina amin'Andriamanitra, aza tezitra amin'Andriamanitra fa miandrasa an'i Jehovah ianao ary manantena azy. Fa raha mbola misy koa ny farany, dia tsy ho foana ny fanantenanao. Ary ny tenin'Andriamanitra maranako azy a, dia ilay tenin'Andriamanitra izay haintsika tsara, any amin'ny Jeremia fa 5:20 manao hoe: "Fa izao mahalala ny hevitra izay hiverako anareo ho Jehovah, dia hevitra hitondra fiadanana fahatsiloza, hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany." Aza kivy fa mitraka ho an'Andriamanitra amin'ny voninahitra. Amen. Matoky anao ilay Tompo sy Andriamanitro aho, ka miaraka aminao tsy manana iaho. Misaotra anao mpanome ny soany lanitra aho, tsy asoloko ireo raha izao tontolo izao. Thank you.